Miarahaba tompoko, misy front na andian-drahona ato atsimon'i Madagasikara ato ary vinavinaina hikisaka ary manantona ny tendrony atsimo izy. Vokatr'izay dia ahitana fidinan'ny maripana ambony indrindra ao amin'iny faritra iny ary araka ny efa voalazantsika omaly ihany koa dia ahery ny ranomasina sy ny fitsokan'ny rivotra ny aty amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy ny tapany atsimon'ny nosy iny ho an'ny rahampitso ka hatrany amin'ny alatsinainy any. Araka izany dia mbola entanina hatrany ireo mpampiasa ranomasina tsy hiandriaka. Izay ny amin'iny ary fa jerentsika manaraka izao ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso. Atombokintsika avy hatrany amin'ny maraina dia ho avy ny orana ny aty amin'ny faritra Analanjirofo fa haka endrika tandrifin-drahona izy ny any Taolagnaro sy ny aty Nosy Be Sambirano. Torak'izany ihany koa ny aty amin'ny morontsiraky ny faritra Melaky iny ary ho lalovan-drahona ny tendrony avaratra sy ny any atsimo andrefana. Hifandimby eo kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia mbola mitohy hatrany ny orana tandrifin-drahona ny aty Nosy Be Sambirano. Mahazo an'izany ihany koa ny any atsimo atsinanana any. Hahazo orana tandrifin-drahona Mety ho arahin-kotroka kosa ny aty amin'ny atitanin'i Melaka aty ary ho lalovan-drahona kosa ny any Taolagnaro sy ny faritra Menabe iny fa hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa izay tsy voatonona teo. 12 degré celsius ny maripana ambany indrindra hitantsika aty Vakinakaratra, torak'izany ihany koa ny any amin'iny Fianarantsoa iny. Ho antsika eto Analamanga kosa dia 13 degré celsius. Ny maripana ambony indrindra kosa indray dia hitantsika aty amin'ny manodidina ny Maevatanàna sy Mahajanga. 35 degré celsius, ny faritry ny afovoantany moa dia eo amin'ny 23 ka hatramin'ny 24 degré celsius. Raha mikasa hivoaka ivelan'i Madagasikara kosa ary ianao dia tsara ho fantatra ihany ireto manaraka ireto e! Hibaliaka ny masoandro any Johannesburg, Seychelles sy La Réunion, torak'izany ihany koa ny any Bangkok. Somary hanao orana tandrifin-drahona ny any Maurice ary hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro any Paris, Milan, Nairobi sy Comores. Dia izay indray ary ny azo naroso anao tamin'ity alina ity e. Ankasitrahana feno ianao nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Manome fotoana anao ny tenako. Ho any rahampitso indray. Veloma tompoko.